Efa teo amin'ny 11 alina teo zany no natapahan'ny jiro teto Beravina. Dia raha fa amin'ny fokontany, fandriampahalemana ao anatin'ny fokontany zany zany. Dia raha fa nijerena zany amin'ny maraina ilay izy hoe ahoana mbola tsy mandeha foana ilay jiro, hoe dia gaga zay hoe jerena, dia président fokontany moa tonga tany amiko hoe manana numéro téléphone ny Jirama ve sy eo izy, fa ahoana hoe misy olona maty mangalatra fil roa. Zay zany no jerena azy ka ny natapahan'ity fil ity zany eo amin'ny 11 alina no tena nanapahan'ny zareo anazy, fa amin'ny 5 maraina zany izy vao hita io zalahy io. Dia ny téléphone ny Jirama zay dia eo amin'ny 6 teo zany no nikopena tanteraka ny jiro teto Beravina ohatran'izay. Ary efa matetika zany ny jiro ato aminay tapaka foana le izy, amin'ny troisième poteau ery zany no tena tapaka foana le izy. Ezanay miambina foana satria eo amin'ny 2 maraina eo foana le fahatapahan'ny jiro, fa io zany no vahan'ny zareo indray any amin'ny 11 alina izy no Olona avy aiza ny fahitanareo an'io razana io? Raha fa nandeha zany ny fanadihadiana dia nisy olona niteny teo hoe hitolotra ny anarana, mipetraka ao fokontany Talatamaty izy. Dia nantsoina moa ny ray aman-dreniny, dia tonga daholo ny fianakaviana. Iza moa ilay anaranao zany? Paul zany, président ny fandriampahalemana eto Beravina.